Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatrazo namaritra ny toetry ny andro. Andro avy fa hihamalefaka miandalana kosa izay mankany amin'ny faran'ny herinandro. Mety hanatombo kokoa ny tahan'ny rotsak'orana any amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy ho amin'ny anio fa hiaina miandalana izay manomboka rahampitso. Misy ny fampitandremana miloko mena amin'izay mety ho fahabetsahan'ny rotsak'orana izay any amin'ny morontsiraky ny faritra atsimo atsinanana sy distrikan'i Taolagnaro. Manodidina eo amin'ny 50 hatramin'ny 100 milimetatra ny tahan'ny rotsak'orana ao anatin'ny 24 ora. Entanina ny mponina amin'ireo toerana ireo hiomana amin'izay mety ho fahabetsahan'ny rotsak'orana izay. Entanina ihany koa hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana eny ifotony. Noho ny fikorontanan'ny toetry ny andro any amin'ny ambony tsy taka-maso any dia mety hisorana tandrifin-drahona any amin'ny atanin'ny faritr'i Menabe sy Atsimo Andrefana, amin'ny tapany atsimon'ny afovoantany sy ny faritra atsimon'ny Nosy iny ho amin'ny rahampitso. Maripana ihany koa dia hisy fidinany kely ho an'ny afovoantany sy ny faritra atsimo ary ny morontsiraka atsinanana fa tombanana hiverina hiakatra an-dalana izay manomboka amin'ny alakamisy na ny zoma ho avy izao. Ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia ahazorana tandrifin-drahona ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro. Ahazorana malefaka ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Ambatosoa, Analanjirofo ary Atsinanana. Andrahona mety arahana herika nify indraindray ho an'ilany atsinanana. Ry Sofia, Alaotra Mangoro ary ny tendrony atsinanan'i Analamanga. Andrao amin'ny ankapobeny ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy ny faritra atsimon'ny Nosy iny, hiverina hisava miandalana kosa izay rehefa mizanatr'andro. Ny ilany andrefana sy any amin'iny morontsiraka avaratra andrefana iny moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingahy Bemasoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia ho hita taratra eny foana ny orana any amin'ny Antalaha, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany. Haka endrika tandrifin-drahona kosa izay rotsak'orana izay ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro. Mety andrahona arahana orana tandrifin-drahona eny antsefatsefany eny ho an'ny atsimo ny afovoantany sy ny faritra atsimo ary ny atitaniny atsimo andrefana sy Menabe. Ny morontsiraka andrefana sy any amin'ny faritra avaratra andrefana iny moa dia andrahona vitsy na hibahan-toerana kokoa ingahy Bemasoandro. Somary holalovan-drahona ihany koa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina ho an'ny faritra Analamanga, ny ilany atsinanan'ny Betsiboka sy Sofia. Amin'ny vinan'ny maripana manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 22 degre ho an'ny afovoantany, izany hoe somary mbola hangatsiaka ihany aloha raha ho amin'ny rahampitso izay. Morontsiraka atsinanana kosa eo anelanelan'ny 19 hatramin'ny 31 degre ary 15 hatramin'ny 34 degre any amin'ny ilany andrefan'ny Nosy. Amin'ny vinan'ny toetry ny andro, ny alakamisy kosa indray ary dia ahazorana malefaka hatrany ny any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana. Mety haka endrika tandrifin-drahona izay rotsak'orana izay any Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Ampaka, hatrany amin'ny morontsiraky ny faritra Anosy. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na dia somary andrahona aza ho an'ny afovoantany iray manontolo sy any amin'iny faritra atsimo iny. Mety hisy tandrifin-drahona ihany koa ny any amin'ny faritr'i Diana sy Sambirano. Ny vinan'ny maripana eo amin'ny 9 hatramin'ny 24 degre ho an'ny faritra anatiny, 19 hatramin'ny 31 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 15 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Ny vinan'ny toetry ny andro ny zoma ary dia ny varatraza malefaka hoy aho teo namaritra ny toetry ny andro, izany hoe hihamaina miandalana manerana ny Nosy. Na izany na tsy izany aza mety ahitana orana ihany ny morontsiraky ny faritra Androy sy Anosy. Andrahona na Anjombona mety arahana hierikerika manify indraindray ho an'ny morontsiraka atsinanana. Mety hisy tandrifin-drahona hiserana ihany ny any amin'ny faritry Diana. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingahy Bemasoandro. Ny vinan'ny maripana indray dia hisy fiakarany kely saiky manerana ny Nosy mihitsy izay fiakaran'ny maripana izay, 8 hatramin'ny 25 degre ho an'ny afovoantany, 18 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana ary 14 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Izay ny mahakasika ny toetry ny andro fa araka ny efa mahazatra anao rehefa talata toy izao. Dia indro atolotra anao indray ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra teto Antananarivo. Raha tazantsika amin'ny kisary izao dia ahitana fidinany ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo. Ambany na manodidina ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetra voaray. Raha mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro avy ny jerena dia vinavinaina hijanona ho antonony ny kalitaon'ny rivotra eto Antananarivo. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.